Info, news, vauvo. Info, news, vauvo. Info, news, vauvo. Miarabaf nasha tika manarakani le cœur et la foi de Madagascar amin'ny izao fotoana izao. Manonezaka ny fampienanan'ny tapa fatesan'ny reny sy ny zazana eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana. Ny tsy fanatonany vehivavy toeram-pitsaboana rehefa miteraka no antony voalohany mahatonga hitapa fatesana ambony io. Mahatsapany eo anivon'ny ministera fa raha tiana ho tratra ny tanjona dia misy ireo fepetra tsy maintsy raisina araka izao fanazavany ny dokotera ranivoarosoa Marie Georgette izao talen'ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza ary ny fananahana. Rehefantsika dia ao anatin'ny fanavaozana ny tsorozoky izay ahafahana ampidimaingana dia aingana ny tapa fampiasan'ny reny sy ny zaza dia efa tiko izay tany atao tany tsirare dia mbola tsy fitateraka moana izy izany fa mbola miaraka manatanteraka an'izay satria maro dia mesures d'accompagnement zany hoe anatantarana amin'io izany dia tsy maintsy zavatra petraka ohatra hoe ny amenona manerana ny Madagasikara zany fao dia fatoinao a ny kit d'accouchement individuel raha hiteraka zany dia tokony misy any amin'ny toko fahasalamana ny kit izay andraisana ny vehivavy ny toterana dia manaraka izany koa raha ohatra hoe hiditra any amin'ny andeha izy zany hoe hiteraka satria misy fahasarotana dia tsy maintsy mandeha fehivavyainy dia miaraka amin'ny karakondinatoka koa zany dia efa mitoka zany hoe ahoana no amenona izay any amin'ny tany mba hafamelona miteraka amin'ny akondra eo ihany koa izany mpimetiso fitovona koa ry isan'ny hôpitaly a izay afaka manao sezariana eo zany dia misy koa izany formation fifanaombeo kasan'ny fahasalamana roapolo taona lasa dia tsy mety nidina midina ihany fa zavaka midina dia fidinany fahatary fahafampiasan'ireny sy ny zasy raha ny reny fotony izany tamin'ny 2012 2013 roapolo sy roarivo sy telo amby folo sy roarivo dia hitantsika fa hoe 478 valo amby fitopolo sy efapolo ny fidinany amin'ny 100 000 zany raha misy ny fahaterahana misa 100 000 zany dia 478 nefa ny ao anatin'ny ambenana tsaratsika aza dia tokony hoe roapolo amizato 122 100 000 amin'ny taona 2015 zay sarotra dia sarotra mahita karahan'izany dia izao no anton'izao hoetika izao zany.